Misy zavatra itantarako an'izany mba hampahafantarana anareo manana fahefana manimba olona tsy manan-tsiny. Fa raha mpangalatra tsy maninona na gadrainareo mandra-pahafaty an'i Tsefa. Raha nanodina volam-panjakana tsy maninona raha gadrainareo mandra-pahafaty an'i Tsefa. Raha olona bado nividy diplaoma ka nanao kolikoly na afaka concours savaina le izy, prouver-na. Sedraina hoe mahay sa tsy mahay, tsy maninona na gadrainareo mandra-pahafaty aho. Fa ny mampalahelo ahy fotsiny hoe nibaby ahy ny ray aman-dreniko, mampalahelo zany voaroaka sy mahavoaloha écolage. Voaroaka avy any am-pianarana any. Iny mitrosa vola ny reninao mitady mitrosa vola eraky ny tanin'ny Betroka iny handoavana l'écolage hiverenana mianatra. Milatsaka ny ranomasonao dia tiako. Fa angaha ianao tsy tafiditra amin'ny sekolim-panjakana? Zay ndray aloha mba tsy sekolim-panjakana fa nianatra tamin'ny masera. Formation catholique zay reto ary zay no nisaorako an'io mpampianatra katolika io tao no nahaizako zavatra. Tao no nahaizako. Mampalahelo anao nge zany namana Penjy hoe kahie iray fotsiny ny ahy dia ao daholo ny taranja rehetra. Sasana le kahie dia sasana tsipihina dia ambadika ao ato ny ny kajy dia eto ny fahalalana tsotsotra sy ny sisa zavatra sahala amin'izany hatramin'ny nahalehibe. Kilaoty iray no anananao dia akanjo iray dia blouse dia sasana amin'ny alina ilay blouse satria maloto. Dia iny no anaovana rahampitso maraina. Ary ilay kilaoty tsy nasiso? Sasana koa dia slip nentinao matory ianao mbola boay kely. Nanana slip ianao sa tsy manana? Nanana kosa. Nanana kosa mba voadidin'ny ray aman-dreny. Fa zay mba entiko ho tantaraina amin'ny amin'le olona amin'izao fotoana izao hoe io fa forongon'ny ranona, forongon'ny ranona. Dia esory amin'ny asany, betsaka ny victime fa tsy mahasahy miteny fa za za io hiteny, za tsy mahasahy anareo fa miteny kosa fa ny fijalianay no nahafaka anay no nahatonga anay mpiasam-panjakana. Madco, voanjo madco no sakafoko atoandro. Rehefa fahavaratra na manam-penjy ny any Betroka dia mba misy an'io roatra io ka io fanafody izy io. Misy goavy misy inona dia any ambany any agnaty ala amoron-drano agny ianao tsy mody any an-trano satria tsisy hanina agny. Hariva vao mihinan-kanina. Ny sakafonao maraina mofo ramanonaka roa, mofo gasy roa, mokary moa ny fitenenana azy any aminay dia le voanjo atao anaty paosy dia hohanina tsikelikely. Ka raha fa za zany nahavita ny fianarako tafavoaka eto hataonareo an'izany dia tsy ekena le izy. Hoe naman'iza naman'iza. Tamin'ny andron'ny Président Ravalomanana 2003 nahavaka tany amin'ny ENAM. Ary isan'ny nahay ao tao anontanio ny mpampianatra ao mbola velona ny ankamaroany sy ny promotion. Fa androany zany tonga ity fanavaozana ity, za tsy hiady aminareo fanavaozana, fa androany aho vao mi-flotte. Satria misy namako mahafantatra ahy, misy mpitsara namana ao sy izy rehetra ao amin'ny ao amin'ny présidence-nareo ao, misy administrateur civil reo nitoroka hoe io no tena naman'ny président Rajoelina le Palou dia esory amin'ny toerany. Mamitaka ny vahoaka malagasy nareo satria io ben'ny GRC za tsy te ho ao mandrakizay. Fa za rery no manana doctorat amin'io resaka environnement sy gestion de risque catastrophe. Vahoaka malagasy. Hoe mahay noho ny ahy hono ny olona nasolo ahy. Diso zany. Tsy ampy ahy. Matoa nanaovako doctorat io 3 taona nianarako nanaovako an'izany doctorat zany mba hamehezako azy hahasoa ny vahoaka malagasy, hahasoa ny olona marefo. Mba imagineo afaka concours amin'ny ENAM zay namana Penjy. Mipetraka eny Avaratr'Ankatso aho. Mandeha tongotra amin'ny 4 maraina hamonjy fianarany miditra amin'ny 8 eny amin'ny ENAM satria tsy manana frais bus. Tsy manana frais taxi. Ny zanaka ny mpanakarena aterina quatre-quatre. Ny mahatara an zareo embouteillage ny mahatara anay dia tongotra. Ka ho potehinareo fotsiny ve ny ho aviko zany amin'ny carrière-ko? Hatramizay aho chef de service dia niakatra directeur dia tonga dia katsanana dia tsisy asa. Zao ianao zao mi-flotte a. Mi-flotte. Manahoana ny fahitanao an'izany hoe mpiasam-panjakana mi-flotte izany satria maromaro ihany ny efa tratra. Hadalana le izy. Ny 20% mpiasam-panjakana anie flotte e! Hadalana satria zay mandray karama isam-bolana. Zay teknisianina mahay. Dia olona tsy mahay n'inon'inona ange no tendrena atao SG e! Tsy manana dikana fa mahay. Non! Ny olona atao SG ministera zany olona mpiasam-panjakana efa manana expérience ao. Zay no antsoina hoe gestion de carrière. Zay no antsoina hoe système de carrière ry olona tsy mahay administration a! Miditra ao le olona chef de service de miakatra izy directeur de miakatra izy DG zay izy vao SG fa tsy tonga de misy SG avy any. Eto Madagascar rery ihany misy mpianjakam-panjakana atao directeur régionaux marobe olona tsy mpiasam-panjakana atao directeur régional de zany ve ny hitondrana an'ity firenena ity de raha fenao fa raha miteny anirahana section de recherche hoe mpanongam-panjakana hanirahana capsat. Ianao ve efa nisy natao an'izay? Natao an'izany aho. Oviana io? Ah, za tsy hiteny daty fa natao an'izany io fa za tsy matahotra an'izany satria za tsy nanao n'inon'inona, za tsy hanongana n'inon'inona. Namana Paolo a, tsy rariny ihany ve ianao a raha ataon'ny olona miflaoty satria ianao ty koa nge manohatra foana no ataonao? Ny fananarana ny olona tsy mahay ve? Ny fanitsiana ny olona tsy mahay ve? Tsy mahay administration ve namana Penjy? Dia hitsaranao ny olona hoe mpanohitra. Tratran'izany za tamin'ny président Hery Rajaonarimampianina. Satria za ny conseiller spécial-n'ny Praiminisitra Mahafaly Olivier. Nahitsiko ry zareo ny dikany hoe mitondra fanjakana dia miaro ny ain'olona sy ny fananany. Niaro ny tany ny vahoaka aho tamin'izany dia saika fa voasambotra indray. Fa heureusement tamin'ny andron'i Hery Rajaonarimampianina izany kosa aloha anomezako bravo an'ilay rangahy tsy tia mpanagadra olona kosa izy. Tsy nanagadra olona tsy mitovy hevitra. Tonga ny fitondran'ny Président Rajoelina, mbola izany no nahazo ahy. Le miteny ny marina sy ny mananatra ny mpiara-miasa aminy io hoe izao no tsy mety, izao no mety, tadidinao ny nanagadrana an'le préfet-n'i Majunga. Le fifamaliako tamin'ny ministra vehivavy, ministra ny justice fa za tsy te hanonona ny anarany fa tsy le ray ity fa misy ministra vehivavy ministra ny justice teo ni-menace ahy tamin'izany andro izany. Saika hanagadra. Ny fitenenako hoe raha hogadraina ny préfet-n'i Majunga dia gadrao daholo ny chef de ny gouverneur, gadrao daholo izay nanao sonia, gadrao ny directeur régional ny commerce etc namoaka an'ilay varobo. Misy ministre tokony higadra tamin'ireny fa tsy nogadrain-jareo. Dia izany nanirahan'olona hoe mangina ny vavanao sao dia higadra ianao satria ministre ny justice ange io valivalianao. Za nga hoa mamaly fa miteny aminy marina hoe gadrao daholo satria ny lalàna natao ho an'izay nanao sonia mpandika lalàna ny gadraina fa tsy ny préfet ny Majunga rery. Mbola nifamaly tamin'ny ministre ny justice tamin'ny andro izany nisy namanay paix à son âme zokibenay maty tao preux am-ponja. Administrateur civil. Resaka nanao sonia, compétence liée no nahavoa azy nanao sonia resaka tany fa tsy nanao kolikoly akory. Dia tsy navela hanao dialyse. Dia za niteny hoe ny olona ange ka ny liberté no fehezina amin'ny fanagadrana fa tsy ny zo rehetra. Dia efa saika nampihinana ahy indray izay sady nampigadra. Tamin'ny resaka Nini Donia. Za mihitsy no nampiaka-peo nanao direct fa lasa lavitra be fa 16 000 cas mantsy ny publication-ko dia sarotra mikaroka anazy saika hataoko j'aime indray mandeha dia hitan'ny vahoaka ny le nitenenako azy tamin'ny direct hoe avelao le olona ho tsaboina fa olona fa marary io flasque io ve dia afaka handositra fa ataovy 1050 ny miaramila sy ny polisy miambina azy dia gendarme ao Nosy Be ao tsy afaka miporitsaka izy fa il io avelao le olona tsaboy ny Donia tsy tsaboinareo any amin'ny hopitaly sao dia hanahirana. Dia mbola zany tenitenenina hoe tsy niteny sy ny sisa sy ny sisa. Tamin'ny Mahery Lanto Manandafy fanamborana azy zany isan'ny nitabataba dia nampanginina hoe lahy sao dia gadra. Taty aoriana rehefa raikitra ny combat, zay le président vao niteny hoe za tsy mila olona manafosafo aho, za tsy mila olona mpisolelaka amiko. Nga tsy olona teo akaikin'ny teo aloha? Raha ny akaikiny ve aho tsy nataon'ny ministra, tsy nataon'ny DG, tsy nataon'ny inona. Tsy namako izy maha malagasy azy maha président azy fa na za zao tsy nahazo laka. Hitanao ry sarina ireny da takarina ny tanana misy antony anatonako azy anakarany tanana itenenako hoe enao ange président zay efa niteneniko teto namana Penjy mbola ao ny enregistrement moa fa ho sokafantsika tsikelikely amizay ny zavatra teneniko hatramizay hoe ny filoha nitondra teto hatramizay dia ahidin'olona anatina trano tsy ananany lakile. Dia avy aty ambadika le mpamoha azy miteny hoe mety ny ato président na fa olona fa 1 tapitrisa ao amin'ny 13 mai dia mbola tenenina tamin'ny andron-dRatsiraka zany, mbola tsisy ninoninona iny ka, olona kely. Izay le manodidina azy, zay no antsoina hoe verrouillage, verrouiller-n'ireo olona nitenenina hoe tsy mila mpisolelaka intsony, tsy mila an'izao intsony, tsy mpanafosafo intsony, izay mpitondra ny fandimby io, victime an'izany, victime an'izany président Ravalomanana, victime an'izany président Hery Rajaonarimampianina, victime an'izany président Hery i Andry Rajoelina, victime an'izany io PRRM io. Satria PRRM io moa zany de ho fahavaloko ahoana? Io ve de hamono ahy za tsy nanino tsy naninona ange? Fa matoa tonga any amiko ny section de recherche sy ny capsat ampitadiavina ahy, misy tatitra diso any satria fantan'dry zalahy aho fa tsy mpanongana fa hanoro hevitra zay mpitondra ny fandimby. Zany ve de hadisoako? Fa ny fomba fanehoako hevitra tsy mitovy amin'ny an'ny zareo fisolelahana io fa teneniko hoe zaho tsy mety président, nareo anie tsy mahay administration fa mba manontania olona mahay administration. Zany hoe dia mpanohitra namana Penjy, manamafy ny fahefanareo. Enao zao maire de deux fois enao zay, trois fois. Tsy za niteny aminao mba manaova sahala amina maire Penjy ny maire eraky Madagasikara fa eo nareo mateza. Teniko taminao teto zay. De ataon'olo io ndray izy roalahy fa manao combine ao, mifagnabosibosy. Jereo ho an'i Merapenjy, team raha teo azy de team eo foana izy. De ny team nefa mieritreritra azy tsy team, satria zay mpitondra mifandimby eo de namany daholo, satria ny collectivité territoriale décentralisée, ny commune de démembrement ny État. Tsy zay? Enao hiady amy mpandoa-bary de tsy azo subvention anao, tsy vita ny lalany vato, tsy vita ny biraonao, tsy ho vita ninonino. Fa ny an'ny sasany, raha fa antoko tsy mitovy zany de mpifahavalo. Eo ne le mahadiso. De rehefa anarina amizay ry be kibo sy ry be sofina sy ry be maso anatin'le mpitondra mifandimby, de nao ndray zany ny vadiany hoe io fa mpanohitra. Zao rehefa tsy eo ndray ny président Rajoelina, efa mpanohitra ny PRRM ndray hono. Izany manao an'io de ny olona ao akaikiny eo ihany, le olona tsy tia fivoarana, le olona te hanongana azy, satria zany tafateny ndray mandeha hoe ajanony ny deuxième coup d'état. Teto ny teny an'izay ajanony, satria avy ao anatiny ihany olona maika handray fahefana avy ao anatiny no manao an'le deuxième coup d'état. De manao coup d'état institutionnel, korotanina ny HCC, korotanina daholony zao sy zao, ho samborina olona daholo ny député zay lany-bahoaka marobe, de anaovan'le olona démonstration, de mihemotra sy ny sisa sy ny sisa. Edivana ny lehibe ny institution, de hitrikitrina, de nareo saminareo anatiny ao ihany any mifanongany, de mondy andefasanareo WhatsApp ny olona anakiray mba te raha fa tianareo hogadraina sy himontevanareo dossier sy nanamboaranareo dossier, hamoronana dossier. Aza manao an'izany tsony, fa zay nahatonga ahy reo vao nasainao namana peny tsy ho tonga eto hoe naharary ny ray aman-dreninay, naharary zay nianatra. Ataovao ny politikanareo, mitondra mandra-pahafaty, fa zay aza kitikitihinareo amin'ny asam-panjakana misy anay. Avelao zay misy évoluer, avelao zay mivoatra. Za zao raha tsisy ny fampianarako ny zanaka malagasy io, tsy tokony ataoko, nefa zay mandray vola sambola, satria raha nanao adalana tamin'ny asako namana peny, tsy de voaroaka niakatra codis, de voaroaka. Zay ve anisany mahedivanao amin'ny resaka fikaonan-doham-pirenena? Anatrika avy anao sa tsy anatrika ihany? Za aloha raha olona mbola ratsy saina, za tsy hikaondoha miaraka amin'olona ratsy saina, amy vahoaka malagasy ratsy saina. Tsy fantako zay ratsy saina, satria misy miteny angeo, misy mahasamy miteny hoe nareo rery ngany mahay, nareo rery ngany docteur, betsaka ny docteur nareo, de avoaho ampiampianary matière 10, ampanoratiny zavatra ny soratanay zany docteur nareo zao. Matoa tsy mipoitra zany, de mety le docteur mpangala na nividy diplôme sy nividy note. Apetsaka ny professeur sy ny mahay eto, professeur amin'inona, avoaho tao, ampiteneny, de ampanorato article sy ny sisa. Fantako ny professeur mahay marobe ao Fianarantsoa ao, marobe ao Tananarivo ao, fa le eritreretinareo tsy izy hoe pepoina kay. Fantako amizay fa le tanora tsy de tena ho aiza. Za tsy te hiady amizareo ireo zany, te handray asa, de miteny hoe forongony anina, forongony anina, forongony anina, de amizay ry zareo sady tsy mpiasa-panjakana no tsy manana diplôme ny hitondra ny administration publique. Aza miditra amizany, sous administré Madagasikara depuis, de vao mainka hampianareo sy manana expérience hoe. Eny, matsapa nefa hoe resaka sika samy sika ihany ny fanipotika. Tsika neny mamono an'ity Madagasikara ty, fa misy mercenaire vazaha ny mampanao an'io. Amizay tsika mahantra, amizay tsika bado, amizay tsika donto, de mora entiny. Farany tsy tiany mpanao politika ange ny olona mahay namana penjy. Itiavany antsika io zany de niveau T2. Za zao mihaino an'le zoky be Jean-Jacques Ray sambotra izy. Zoky Jean-Jacques. Zoky Jean-Jacques, tena idée tena tsara io meny io. Za mihaino any rahalahy laza tsara nge idée entiny regny, fa tonga de raisinao fahavalo, tonga de raisina mpanongana, tonga de raisina olon-dratsy. Iza koa moa le ray misy namana Hugues zay koa économiste? Tsara daholo ny hevitra avoakan'ireo olona reo. Ny hevitra navoakan'ny Paul Rabary amin'ny maha sociologue azy hoe izy moa izy ho any am-ponja, de katsanana zay élite eto zany katsanana, de zay no entina ty ampo zany hoe dako katsanana koa le zalahy. Fa aa za miantso anareo vahoaka malagasy be zay narovako teto zay, aninareo maro vitsika, aninareo sambava agny, Ny divako amy sinoa mpanakarena saika nafaty atany ao nareo alakaka ao nareo zao vao ny démontena tao ao Vohilava tao le sinoa mpampihinana poizina ny olona ao Mananjary tamin'ny nanao produit amy resaka rano zao vao sana alaina le tamy 2018 eo amilay nirosaka tany ady amireo sinoa reo. Nareo any ambany tanàna egny Andotapenaka egny sy ny sisa, ny taninareo horavaina sy ny sisa sy ny sisa sy ny sisa, tsy voatanisa. Nareo miaso vonjy amiko hoe voarava ny tany ary Tamatavy deo Tamatavy any, de hoe kenareo hoe za tsy nanao niny. Raha za nanao ratsy, voaporofony zareo, aleveninareo miaraka amin'ny alika. Ona namana Paulo, ianao miaro faritra maro, rotsaka hofidiana ianao, fa manino ianao nefa ny tsy lany? Halabato. Zay vao niavako niavy ny famaliako tamin'ilay président CENI teo aloha, fa tsy le amizao, fa tsy tononiko ny anarany. Tadidinao ny président famalisaka tamin'ny téléphone iny? Nangalarinareo ny vatoko. Aty aoriana vao misy miteny hoe tsy lany ange reo mpifaninana aminao reo e, fa ianao ny lany. Ka misy porofo ao amiko ao. Inona le porofo ary ilazanao an'izay? Mbola alefako tsikelikely eo le vidéo, satria tratranay ny bulletin précoché tamin'ireny andro iny. Fa raha za zany nanao contestation miaraka amin'ny vahoakako marobe, ny lohany aty amin'ny ny lohan'le filaharana aty amin'ny efa aty amin'ny tunnel, ny rambony mbola midémarre any 67. Raha iny zany nentiko tamin'ny andro regny nanoherana an'le voka-pifidianana, de nanao daholo. Misy raiky rasta zay amy quatrième koa fa miteny hoe avereno le fifidianana, misy antony daholo. Raha nanao n'iny ndray mandeha, de nanao daholo ny eraky Madagasikara, de voaongana ny mpitondra. Za sy tegna manongan'olona nge, fa tena halabato nitory nitaraina zay tamy CENI, nitory tamy HCC, azo raisina fa tsy mitombona. De izany ny mahatonga anahy, ry namana mpitsara, miaro anareo ao anatin'io combat io. Nareo endrikendren'olo, arovako aloha mba hahatonga saina anareo hoe de ny olona rehetra hoe de hanome tsiny mpitsara, fa raha miara manameloka anareo zay, de tsy hivoaka ny marina. Arovako aloha anareo amin'ny HCC, arovako nareo mpitsara, mba hiverenanareo amizay hanarahana lalàna sy hampijalianareo tsony ny vahoaka malagasy, tsy nagadagadrana fo tsony ny olona tsy tokony higadra, satria tsisy olo vaovao angeny managadra manao dossier io, fa ny aminareo amin'ny fitsarana ihany. Tadidiko ranabavy io ministre ny justice io, izy mbola tany andafy, exilé, de nitantara zavatra telo izy. Ny tena loza aminatambo izy manahirana an'io Madagasikara io, de ny mpitondra, de ny fitsarana, de ny mpitandro filaminana. De ampiasainy ve, mbola tazomany ve le teniny amizay sa tsy tazomany tsony, satria izy fa lasa ministre ny fitsarana? Mbola BC, brigade criminelle io ihany, mbola ny section de recherche io ihany nanao représailles tamin'ny fitondrana ny fandimby no ampiasainareo amizao mamorona dossier-n'olona, mampiditra anaran'olona anatin'ny zavatra tokony tsy ampidirana azy. Zany ve ny antsoina hoe démocratie? Zany ve ny antsoina hoe fanovana? Zany ve ny antsoina hoe inona? Satria raha vao miteny eto anao zao, de misy an'izay, iza moa le dadabe iny, tsy fantako tsony ny anaran'ny faripeo iny, masika raha vao teneninao izao ny tsy mety, izao ny tsy mety, izao ny tsy mety. Androany miteny amiko amizay nareo hoe hay marina daholo ny tenenin'ny Paolo, de hiandry olona miongana sahala amin'ny président Rajoelina indray ve nareo? Hiongana indray PRRM eo vao hiteny hoe marina koa raha ny tenenin'le zalahy io, fa tsy tokony nanirahana BC sa nanirahana CAPSAT, tsy anirahana section de recherche. Ndao tsika hijery zay hahasoan'ny firenena, aza manao lalan-dririnina. Zay hahasoan'ny firenena zay le heverina fa hakana ny hevitry ny olona rehetra ao anatin'ilay fikaonandoham-pirenena. Ho anao, inona zao ny eritreretina hoe tokony ho entina raha hanatrika izany ianao? Raha mbola te hanao fikaonandoha, ny fiafaran'izany ange tsy maintsy fampihavanam-pirenena, namana Penja. Zay fotsiny hoe ndao samy madio fo, de atsaharo ny fanagadrana. Atsaharo ny répression. Ka fanjakana atsahatra. Fanjakana inona moa ny haonganiza inona eo e? Raha heloka mahafaty zany fanonganam-panjakana, de tokony marobe nge zany fa gadra tamin'ny nanongana ny fitondrana Andry Rajoelina teo amin'ny fitondrana lanim-bahoaka teo e. Sa zay olona hibozy zany de teneninao hoe manonga fanjakana? Ataovy ny adidinao. Ataovy zay promesse namenao hoe tsy nety nataon'ny président Rajoelina, de hanova zavatra zahay, de ovao. Ovao le izy, fa tsy olona rehetra ty ho tadiavinao hanaovana Aminao gadrainao daholo. Aminao ve amizao aloha mahita fiovana ianao sa tsia? Ny jiro aloha zao hitako misy fiovana amin'ny toerana misy ahy, fa tsy haiko ny misy an'olona any, tsy de tapaka loatra na de tapaka. Nefa raha hiteny koa, oh, tsy mety le amin'ny jiro fa tapaka isan'andro. Efa niteny kosa zato hoe rehefa nantenatenany mois de juin, mois de juillet any, raha tsisy fanovana ny infrastructure le mbola io tamin'ny fitondrana teo aloha ihany no tazomanareo, vao maika mamay be io délestage io sy ny rano tapaka io. Teniko zany mba hampiomana ny ao anatinao, satria nareo fa miteny hoe foronkony zany, de tsy ilainareo. De inona koa moa zany ilana ahy any amin'ny zany fikaonandohanareo zany, fa tsy ilaina ny zavatra haiko? Za tenenin'ny sasany eto hoe tsy mahay ninoninona ko, nefa ny zanakareo mianatra amiko, nareo mianatra amiko. Fa raha hamon'olona am'izao fitondrana an'izao refondation zao, tsy haiko refondation sa fanavaozana, de tenenina fotsiny hoe havan'ny naman'ny PDG Ravatomanga io, naman'ny président Rajoelina io, fa potika angenao zay. Zany nanaovana ny olona marobe io, de hoe hanongam-panjakana nareo fa niteny. Ry zalahy reo efa niteny 2 ans izy io. De za ve, za ve nandrasa mba na henakisoa manta namana penjy olona fa fantako hoe 2 ans izy io de za mbola hanimba ny carrière-ko sy ny casier judiciaire-ko hanongana azy. Za docteur en droit et sciences politiques aty sady administrateur civil ve mbola handany andro hanongana olona fa niteny hoe 2 ans izy mitondra. Ah, na miflotte aho, zakako miflotte 2 ans. Fa ny olako amy BNGRC fotsiny, betsaka ny zavatra napetrako tao, betsaka ny zavatra nysoratana tao, de olona tsy mahay azy no asolo ahy, de lasa le vahoaka marefo no victime, fa tsy zany eny victime. Za mandray karama isam-bolana, za mihinan-kanina, za matory anaty trano, fa le vahoaka tokony hisitraka le fahaizako amy maha docteur en environnement et gestion de risque catastrophe ahy. Izay ny mampalahelo, namana penjy, de namana zany sy ny sisa sy ny mpanorovona. Zany hoe ianao zany malahelo toerana? Tsy toerana fa le vahoaka sanky velona zao sanao fa nahita anany nitsipina zao toerana. Misy ny fifandimbiasa toerana. Non, fa tsy ny olona mahay no dimbiasina amin'olona tsy mahay, tsy fifandimbiasa toerana zany. Samy hafa ny demokrasia sy ny resaka teknika. Ny demokrasia, nareo maire, raha fa tapitra ny mandat 5 taona de milatsaka ny olona handimby anareo, fa tsy hoe technicien mahay, docteur à la matière, no hosoloanao olo tsy mahay azy, hosoloanao zazavao zany. Tsy mety, famonoana le boaty zany, famonoana le vahoaka, fa tsy resaka toerana. Mitovy ihany ange ny fiainako na za directeur na za tsy directeur e, fa za tsy afaka mampita le fahaizako hitantanana an'le maharary n'le Malagasy marefo, mahantra, noana, tratrany haitany sy tratrany dibotrano sy ny tratrany cyclone. Izay ny olako eto, fa za mbola miakanjo ihany zao, mbola mino, mbola reto daholo ny ravako sy ny peratra, mbola mihinan-kanina, mbola matory tsara, mbola anaty trano, fa le toe-tsaina mihitsy, namana penjy, ny toe-tsaina ry vahoaka Malagasy hoe velezinay ty Paolo ty de maharary tsaratsara izy io, de falifaly miteriteny, nefa tsy za nge no voa fa Madagasikara, ny administration publique nge no voa e. Izay le zava-misy. Mbola tazoninao ve le teninao hoe hirotsaka hofidiana ho filoham-pirenena? Ah, inona moa tsy hirotsahako zao mantsy izy io? Ianao mantsy aleo anao tonga de valiako amizay. Mitady toerana anao sy malahelo toerana io. Olona tsy mahay aza penjy mitady toerana, vao mainka aza docteur en droit sady administrateur civil no tsy hitady toerana hanavotako ny fireneko. Io mbo tsy mahay marobe io aza teo SG, teo DG, teo ministre. Sasany manao bricolage na diplôme. Mba ho ministre, mba ho gouverneur, mba ho chef de région. Sasany mividy note, sasany manao diplôme sandoka mba hitondrana, vao maika iza mahay ty zany, mahay administration, docteur en la matière, administrateur civil, juriste de formation. De inona moa zany problème nareo raha za koa mitady toerana? De avelatsika olo tsy mahay avao zany ho président ty Madagasikara ty. Za tokony tena hôpital mahay aho, afaka testena zany. De misy miteny ah teo anao ela be, de teo amin'inona? Zaka nanao sonia. Zaka amina manana pouvoir na signature na représenter ny Madagasikara hoe zany hanao sonia an'ity, de ty ny politique publique ny soratako, ity ny politique sectorielle. Raha zany no afaka nanao an'izany, tsy zao ny fijalian'ity firenena ty. Fa ny olona manam-bola fotsiny, de zay manam-bola moa aiza mananako milliard ilatsana président, ataovo 100 000 ariary io de milatsaka eo caution io, ary za ho lany, fantako zay. Am'izao fotoana izao mbola misy le fe-potoana le hoe 2 taona nambarana hitantanana anatin'ny fikaonandoham-pirenena ihany koa moa no hamaritra an'izany. Ianao ve mba alaim-panahy hoe andeha hihaona amin'ny PRRM mba hanoro hevitra, hitondra izay traikefanao hoe zao anie no tokony hizorana, Andriamatoa Filoha, mba tsy hapotika ny firenena? Tsy eken'ireo faux juriste sy ny faux conseiller akaikiny ao zany, namana penjy. Zany ange nahavonjy président Rajoelina sy ry président Hery Rajaonarimampianina teo e. Amateur io olona fa tonga akaikiny zareo ao ireo. Ireo tsy hamelanao hanantona an'izany olona zany. Fa raha za tamin'ny toerany, asiako boaty eo Ambohitsirohitra eo, de alasaho ato ny CV nareo hanampy ahy. Efa torohevitra fa nameko tamin'ny président Hery Rajaonarimampianina zany, tamin'ny président Hery Andry Rajoelina. Hoe asio boaty eo, de ianao rery no manana, nareo président rery no manana ny lakileny. De manaova antso indray mandeha hoe izy mba mahatsiaro tena hoe mahay, manana projet de société. Manana politika publika efa voasoratra hanavotana ny firenena, hitondrana an'ity firenena ity après an'izao refondation zao. Vetivety dia feno, dia izy ihany mamoha azy eo vao maraina izy miditra eo dia miantso tsirairay an'le olona fa raha hoe audience inona e, ao efa amateur ny manodidina azy eo. Zany hoe manana olona marobe akaikiny eo e. Fa tsy mahay n'inon'inona aby reo akaikiny eo reo, mitovy amin'ny tsy mahay n'inon'inona niaraka tamin'i Rajoelina io, niaraka tamin'i Hery Rajaonarimampianina regny, mbola izy eo akaikiny eo aby eo, mbola marobe ao tsy mahay io, tsy hanaiky anay zany ho ao. Dia ny mahatonga anay be fahavalo, fantany lerony, fantany ry zalahy sy ry zavavy ny fahaizanao, dia ho délaisser ry zareo rehefa ianao amizay ny manatoro ny marina hoe ty président ny tena izy. Zavatra noteneniko ange io teto io, tanatin'ny crise nanao direct sahala amizao teto. Ireo bis ireo omeo ny mpianatra sy ny sisa Henonareo Gen Z nareo sy ny haino ato satria za averinareo naman'i Rajoelina tamin'ireny andro ireny hoe ny manahirana anareo tanora mpianatra no sahirano fa za miteny hoe miala olona miala olona miala olona hoe ataovy ny hahatsara ny cité, ataovy ny hanaovana préfabriqué malakilaky, trano malakilaky hipetrahanay, andeha asio bonbonne igny, azo tonga de asio parc solaire tonga de Ny université mba tsy hisian'ny fahatapahan-jiro satria sahirana izay mianatra. Io bus marobe na vangongo tonga dia omeo ny mpianatra sy ny sisa. Ny teneniko izany efa izy fa misy manao eo. Isaorana Andriamanitra kay misy mihaino ihany tsika io. Fa enao izany raha vao mahitsy, mahay, tsy mivilambilana, tsy azo ahodikodoka ny lohanao dia be fahavalo anao. Ny fahavalonao dia ny ao anatin'ilay fitondrana aloha ilay tsy mahay ahoana manodidina ny mpitondra. Dia faharoa ilay mpanohitra. Tsy maintsy fahavalonao ny mpanohitra namana mpihaino. Tadidio zao resako zao, tadidinareo vahoaka malagasy izay mba mieritreritra hanao politika. Tadidio zao zavatra teneniko zao. Ny mpanohitra dia ny zavatra tiany dia mahita bavure anatina fitondrana mba hanamoramora ny hanonganana azy mba hampasiaka ny vahoaka. Io fanagadragadrana io, io levena immunité parlementaire. Raha za zany nanontaniana iza amin'ireo député ireo no tokony levena ny immunité parlementaire, député n'Ankazoabo. Satria mijaly ny olona. Misy olona ange no very, ankizy very, efa marobe, omby very, olo tapa-doha, goaka maso sy ny sisa. Fantatra ny nanao azy fa le député ihany no sady mpitsara sady procureur izy no président tribunal izy no ny teniko zay nanana porofo efa mandeha efa nalefana eo amin'ny efa amin'ny mur koa zany. Iny rangahy iny no tokony hanao levena ny immunité parlementaire fa tsy izao Rajerison zao sy ny sy fantako. Dia ny mpanohitra zany tezitra amiko raha vao za zany manome ny lalana tokony hizoran'le mpitondra dia io aloha izy fa te hitady toerana indray lery. Za afaka tsy mena toerana fa kosa tsy reveko kosa rangaha ataoko tenin'ny tanora le izy hoe mbo aloha ahonganareo koa io fa avy nanongana an'i Andry Rajoelina nareo dia mbola ahonganareo koa ny PRRM. Tsy mety zany. Tavelao ho tapitra ny 2 ans. Zay zao defa tsy tian'le mpanohitra ao zay satria misy mpanohitra anatiny ao de misy mpanohitra ivelany. De ho aiza aho zany? Fa za zany tsy mi-plaisir fa mijoro mitsangana de mampianatra zay tokony ampianariko de manatoro zay tokony atoroko de zay mihaino mihaino, zay mankahala mankahala, de zay miteny hoe ay tsy enao rery ny nianatra, nianatra mivoaha ary nareo nianatra mahasahy miteny hoe docteur en droit, administrateur civil, na ny administrateur civil namako tsy atahorako ny fahaizany satria fantako ny nahafahako teny, fantako ny nazahoako ny diplôme doctorat-ko, fantako ny nazahoako ny diplôme-ko tany amin'ny université hatramin'ny tany ambany any, matoky tena aho, mahay fa tsy possible ny hiarahan'ny olona reo hiasa amiko satria ny sasany miaraka amizareo reo mafia hangalatra, hanondrana volamena, hanondrana bois de rose, za tsy hiditra amizany, za aza tsy manondrana anizany fa tonga ny BC sy ny section de recherche sy ny capsat. Vao maika nanao kely teo aho sy maty aho zay fa gadra ry tsy efa hay ry ka izay no namonjeko an'ity fandaharana androany ity satria efa mananontanona ny fampihavanam-pirenena sy ny fikaonandoham-pirenena namana Penja. Isaorako anao mi-proposer ahy hoe mandehana makeny. Tenintsika roalahy teo zay. Afaka makeny aho raha mahazo fanasana. Dia omeko eny ny hevitrako hoe inona kay no tena mamono an'ity Madagasikara ity. Naverimberiko tamin'ny fitondran'i Andry Rajoelina zany hoe mila fahaleovantena tena izy tsika fa raha vao tsy manana an'izany tsika dia eto tsika rendrika eto. Tsisy mahay. Zao tsika sady tsy any amin'ny Rosiana, tsy any amin'ny Organisation des Nations Unies, tsy any amin'ny La France, tsy aiza tsy aiza fa dia mandehandeha sahala amin'ny akoho masin'atody hoy izahay boaka amin'ny faritra aminay agny zay. Tsy fantatra hoe inona, tsy manana n'inon'inona, tsy afaka mitrandraka ny harena eto, tsy afaka mandoa hetra ny vahoaka, tsy afaka mamahana ny olona eto tsika. Zao zao ny vary midina ny vidiny de mirehareha nareo aty am ville aty hoe tsara fa mihena ny vary fa mba fantanareo ny fahararin'ny mpamboly any Alaotra sy any Betroka sy any Marovoay sy ny sisa sy any am tany rehetra zay mamboly vary hoe perte ange ny mpamboly e fa ny mpanafatra vary no mahazo aina. Fa inona ihany no tena, inona ihany zany no tena tokony ho izy e? Miakatra ny vidim-bary, ahenao ny vidim-bary. Midina ny vidim-bary an, miteny indray nareo fa sahirana ny. Raha hazavaiko aminao vetivety fotsiny hoe manomboka fampidiran-drano amin'ny tanimbary ao, manao la herse, manao la charrue, magnisaky moa aminay agny, manetsa, miava vary, manapa-bary, mitatitra ny vary ho fofony ery, mampiditra ny vary amin'ny gony, manapy vary, zay vao mampiditra anazy any sompitra, ohatrinona zay? Vola daholo zany. Fa maninona ary no tsy miteny an'izany an rehefa miakatra ny vidim-bary? Hoe zao anie rariny kosa satria ny tsara ny velona. Za mbola tsy namoaka vava na dia atao iray tapitrisa ny kilaon'ny vary dia tsy hiteny aho hoe lafo zany satria maharary ny tantsaha. Mijaly ny tantsaha vao vokatra io vary hohanintsika io. Ary ny mahagaga anie anecdote kely fotsiny teneniko hoe misy sachet kely zay ao amin'ny supermarché ao amin'ny grande surface 5000. Fa maromaro ihany ny gasy hitako mibata azy eo fa tsisy miady varotra. Hoe mba ataovy 5000 ity sachet ty. Fa maninona io varin'ny tantsaha io? Io vary gasy io no tiantsika ho mora. Fa tsy fa, satria tsy fantatsika ny faharariny. Raha io vary afaranareo io ataonareo ariary roa ny kilaony na ny kapoakany, bravo! Tsisy idirako. Satria raha tadiavin'ny mpanafatra zay, ny mpanafatra vary ny karana sy ny vazaha sy ny sinoa ange no velona amin'ny fanafarana vary e! Fa tsisy gasy velona amin'izany fa ny tokony hahavelona ny gasy dia ny fambolena. Dia vary gasy. Fa ny vary gasy kosa rangaha aza atao ariary 100 zany e! Ny kapoakany sy ny kilaony efa ataovy amin'ny tokony vidiny hiverenan'ny fahasahiranan'ny mpitantsaha satria tsika mamono tantsaha. Raha vao miteny an'izay zao dia efa ho fahavalonareo mpihina-potsiny eto amin'ny ville eto. Mba fantanareo ny fahararin'le le mamboly vary. Zavatra sahala amin'izany ny tsy itiavana eo ny namana Penjy dia éliminer-na fotsiny comme ça fa zaho io resaka état fédéral. Fa ny teneniko nareo. Ary nisy raconte roa zany ataontsika Facebook en direct nanazavako azy io. 20 ans io vao tafapetraka fa atomboho amizao. Fa raha vao tsy atomboka io dia sahirana tsika. Dia ahoana hoy sasany fanombohana anazy? Io ange tsy afaka hanao zavatra brutal isika e. Fa omeo autonomie financière fotsiny aloha io faritra 24 efa misy io. Io commune 1600 efa misy io, injecteo vola. Dia avelao ry zareo higoka ny harena an-kibon'ny tany sy ny redevance sy ny izay zavatra miakatra ao aminy ao, ny vokatra sy ny sisa. Dia efa izay izao efa zava-dehibe. Efa samy mivelona amin'ny harenany ny commune sy ny faritra dia efa zava-dehibe izay. Contrôle no ataontsika amin'ny alalan'ny solontenam-panjakana. Contrôle de légalité ny anaran'izay. Budgétaire. Rehefa mahafoy an'izay ny fitondrana foibe, Efa zava-dehibe. Aiza ve rangahy ka hanondro hanendry PDS any amin'ny commune any ka mbola avy aty amin'ny fitondrana foibe no manendry azy. Hanendry SG any amin'ny région tsy maintsy décret prise en conseil des ministres. Zany tsy izy. Fa avelao hanana fahefana aloha ny any amin'ny faritra ny any amin'ny commune. Raha za zao ny président tonga de tsosahako vola be nareo amin'ny commune any. Fa kosa zay mangalatra eo de gadra. Za mihitsy no managadra azy. Fa le tsy fampatokisana, le fanaovana ampihimamba, le fanaovana tsinontsinona ny olo voafidim-bahoaka any ifotony, zay no tsy mampandroso antsika. Satria tsy omena moyen nareo olom-boafidy de hanao inona? De eo nareo tsy maintsy lody amin'ny election manaraka tsy lany intsony. Satria tezitra aminareo ny vahoaka hoe io fa nanao fampanantenana. Koa ataonao amin'inona le izy? Vola paosinao? Ampian'izay ve ny volanao misy an'ilay hanaovanao fampandrosoana, hanaovanao lalana, hanaovanao lakilasy, hanaovanao inona? Tsy ampy. Dia ianao tsy maintsy arefitra ny vahoaka hoe io rainilainga hoy izy. Nefa ianao tsy mandainga fa le moyen tsy misy. Zavatra sahala amin'izany no mila ifanakalozantsika hevitra amin'ity Madagasikara ity. Izao député-n'i Ankazoabo izao nanararaotra fahefana tamin'ny andron'ny fitondran'ny Président Rajoelina. Dia mbola tohizana izy amin'izao fanavaozana izao. Tsy azo atao n'inon'inona, tsy maty manota. Dia aiza tsika no hiova? Fa olona hafa no esorina ny immunité-ny nefa ny tokony hoesorina tsy esorina. Ka zay zany, miala tsiny fa tsy masiaka ry vahoaka malagasy fa fomba fiteniko zao. Ataoko direct ry izy, tout droit dans le but hoy zahay footballeur, dia zay faly faly, zay tsy faly maka rivodrivotra misotro jus de papaye fa marina daholo zao zavatra teneniko zao. Mahery 18 minitra ny amin'ny 1 ora atoandro an. Manomboka izao dia afaka miditra mivantana amin'ny antso an-tariby 034 41 600 79 teny anarana sy ny toerana misy antsika, dia aleo anatin'ny fanajana hatrany any no anaovantsika ny fanontaniana. Miarahaba tompoko. Eny tompoko. Miarahaba anao namana Peny. Eny tompoko. Miarahaba anao Polo. Marahaba tompoko. Marina ihany amin'ny faharoa. Aza matahotra ianao namana Polo. Tsy hanontany anao mihitsy aho. Sao dia lasa any ianao. Mamaly mamaly fotsiny ao anao. Dia ampampelitely tanàna. Dia za tsy hanontany anao. Fa fanontaniana tena hainao no hanontaniako anao any amin'ny farany. Satria mampieritreritra be ny resaka. Dia izao. Ny vao teo fotsiny ny resahako. Resaka inona no alahelona tamin'ny gazety iny hoe rehetra ahoana zany no fipetrany. Ilay député ahoana no fipetrany. Talohan'izay nisy an'izay zay. Tena hoe mampieritreritra ny fipetrahana hoe ahoana zany. Ny ao anatiny ihany no hanina ve sa henan'alina no mananina. Ka mampieritreritra ve tokony fantarina ihany satria izao hoe marina ny tenenina namana Polo. Sarotra be ny manantona ny hoe te misy zavatra tianao resahana. Efa voabahana tanteraka. Efa be dia be efa lasa any daholo ry zalahy. Efa lasa any daholo. Fatapata izy aby ny lasa any. Any daholo. Manolo-tsaina ny PRM. Manolo-tsaina ny PRM. Tanana ny tokony hahafahana ampahafantarina ny zavatra misy eto Madagasikara. Amin'ny fitondrana ity fanavaozana ity. Ka izay no manahirana. Manahirana ity ve zany sanatria ohatra na fandaharana na fandaharana radio hafa sao dia lasa eto arany. Izay mamaly aty an, tsy invité. Mampiteniteny amin'izay tsy tokony ho tenenina eto ve zany dia vita. Sao dia sanatria sarotra ny fiainantsika satria voavaly volana izay amin'ny fanavaozana. Dia sanatria hoe dia arahan'ny vahoaka tahotra hoe lasa tahotra ity. Betsaka ny namana Polo. Ianao moa ka mahafantatry ny olona ny feonao. Inona ianao fa niteny. Mbola sahy raha namana mbola miresaka ihany. Ty ary ny anontaniako anao. Ianao mahay an'ity tsara. Mba ameo anao hoe différence ity fitenenana ity. Fanjakana matanjaka sy fanjakana mafy. Mafy. Manomboka mafy zany mafy. Tontolo be. Dia iray matanjaka lafiny iray iny. Dia iray mafy. Satria nahita an'iny tamin'ireo gazety dia gaga hoe mila fanjakana mafy. Dia gaga be aho hoe izay ve ny hita zany fa mahay. Mafy ahoana moa? Mafy ny combat. Eo amin'ny ringa ity zany e. Matanjaka zany ny tsy iray ady. Fa gaga be fa maninona ny olona manao izany fitenenana izany. Marina namana teny anao no voalohany. Efa lasa any daholo e. Ry zalahy. Dia eo sisa hoe iza no afahana mba hiakatra ny tompon plateau toa sisa satria sarosarotra ny lalao. Enjana fandihy. Misaotra teny Andriamanitra tompoko. Misaotra anao namana Martha. Misaotra betsaka namana Martha. Resaka jeu de mots io hoe fanjakana matanjaka sy fanjakana mafy. Fa raha raisitsika amin'ny fo madio fotsiny ilay izy hoe état fort. Ny état fort zany dia état qui peut résoudre les problèmes sectoriels de sa population. Fanjakana afaka mamaha ny olana ara-drafitra rehetra. Zay ny antsoina hoe fanjakana matanjaka na fanjakana mafy. Satria misy an'izay citation zay mantsy manahirana antsika eo aminay publiciste tohanana amin'ny citation ilay izy. Si l'État est fort, il nous écrase. S'il est faible, nous périssons. Raha matanjaka sy mafy araka ny tenenin'ny namana teo zay zany le fanjakana de écrasentsika. Bafoué ny droit. Satria manana tanjaka izy amin'ny miaramila, mitapitra inona inona ampiasaina zany manao représailles. Mais s'il est faible, nous périssons. Raha fanjakana koa zany marefo, malemy, de tsy afaka ampihinan-kanina antsika, tsy afaka hanao ny resaka sécurité, tsy afaka hanao ny développement araka ny dans tous les domaines araka ny fitenenana azy, de zay le izy. Fa kosa za mahita fa misy olona anatin'io miara-miasa amin'io fitondrana fanavaozana io mamporisika azy ireo handeha any akady. Te hanao herisetra ara-bava sy ara-pihetsika, za tsy hiteny olona fa hitako miteniteny foana eo izy de milaza olona hoe vitsika, tsisy vitsika eto fa samy olombelona, ka zay no teneniko hoe misy na mahery vava sahala amin'io nge le tamin'ny fitondrana teo aloha teo fa milefa ihany mandositra rehefa avy eo e. Fa aza ampirisihina ny mpitondra hanao ny zavatra tsy tokony ataony satria io vahoaka io tsy voatananao amin'ny basy na amin'ny bala rehefa mandrongatra io de efa mandrongatra zay. Miarahaba tompoko. Allô. Eny tompoko. Miarahaba tompoko Kona avy aty Ivato. Miarahaba tompoko. Docteur Paolo. Salama docteur. Docteur Ignace, Docteur Lettres Radiographie, spécialiste anatomie et aménagement du territoire. Angamba ny vitsivitsy any zay dia manana spécialité zay. Anisan'ny manahirana Docteur Paolo dia manangana université fanjakana ary vao tamin'ny herinandro tonga tanaty conseil des ministres misy voatsangana koa any Ampanihy. Fa ny recrutement ataon'ny mpampianatra ohatran'ny hoe zato fotsiny amin'ny Misy. Dia ataony vacataire daholo e, nanomboka tany amin'ny Rajoelina sy tany amin'ny tany vacataire dia mampalahelo ny mba vacation anay zay tsy recruter fa vacataire asa tany amin'ny 2020 tompoko tsy mbola misy azonay na ariary aza. Dia mba manao antso avy amin'ny andriamatoa premier ny enseignement supérieur ary ny finance zahay hoe mba aloavy tompoko ny vacation anay depuis 2020 fa zay mampianatra ny zanaka malagasy nefa ny asomena ny fiatombohanay nampakatra karama mpiasaka atao 100% ianareo fa adinonareo a izay mpampianatra vacataire ny Madagasikara mampianatra ny université. Tsy fantatro hoe ianao fonctionnaire dia anatin'izany ianao fa resahako zay ny raharaham-pirenena ankehitriny a za rehefa miteny a dia ary anontaniako daholo de olona tonga amin'ny fandaharana ito hoe ity moa zany ianao ao anatin'ny administration publique, administration civile, raha fanjakana inona moa zany fa ny hitako de zao ny filohan'ny farany ambony ery ny PRRM extra constitutionnel satria tsy mahita an'izany aho hoe fanavaozana ny république zany anatin'ny constitution, tsy mahita an'izany aho a fa ny manaraka anazy rehetra rehetra namany intra constitutionnel anatin'ny constitution. Dia mba anontaniako ianao hoe raha fanjakana inona zany manao an'izany io ary iza no nanao an'izany? Ny HCC zay natao hoe garant ny constitution ka rehefa mamoaka lalàna nareo mpahay lalàna io na any amin'ny assemblée sy ny namany any namboaray aza tsy mifanaraka amin'ny lalàm-panorenana ary ny HCC averiny fa maninona zatra tsy misoratra ao a alefan'ny HCC. Dia nareo mpahay lalàna mba anontaniako zay raha fanjakana inona zany tsy teny io aloha za tsy manohitra an'io a fa miteny fotsiny hoe raha fanjakana inona zany zay ny fanontaniako voalohany mikasika ny raharaham-pirenena. Za rehefa miteny hoe za zao de efa manomana hoe efa 40 pages zay no vitako ho entiko any amin'ny concertation raha voasa any anaty voasa ateriko any io. Ny zavatra hitako anatin'ny lalam-panorenana io ary rehetra any tsy mety amiko hoe maninona tsy filako ny HCC zany, tsy filako an'izany hoe zany, tsy filako an'izany teny zany fa amiko de hoe ataovy grand électeur ny antony a ny vahoaka any aminazy any a da any ny avoaka le any ohatra hoe any avoaka ofisialy e any am'le commune misy anazy eo avoaka ofisialy eo fitsangana vato fasiana an'io atsangaty aman'orana io mba angala vato ny décentralisation efa mamaky ny lalam-panorenana io takotena zavatra tsy ampiasaina ary tsy ampiharina rehefa mifanohitra amin'ny tombontsoa izay mitondra sy ao de tsy ataon'le ohatra misy anareo io ny tapana amin'ny ministera rehetrarehetra misy atao direction régionale fa maninona tsy appliquena? Mimenomenona ny olona any Diego hoe maninona ny hanao passeport mandeha aty Antananarivo nefa ny misy direction régionale sécurité publique any iza mamoaka le passeport? Ny sécurité publique nge manao an'io e, omeo azy fotsiny ihany iny de vita. Manahirana hoe manahirana nge docteur Polo olona ohatra ataontsika hoe commune farany avaratry district ny Beloky tsy diana hamonjy tribunal administratif any Toliara, hamonjy cour d'appel any Toliara fa maninona raha asiana tribunal administratif fa cour d'appel isaky ny chef-lieu na ina ty région? Milamina nge zany e, manahirana ny olona any Benala andeha hangataka tany fa tsy misy resaka sampandraharaha ny domaine topografia tany Moramanga vao misy nefa ny any kilomètre. Izy mpampianatra ny dimy étalage. Tena moto nge manahirana daholo eto e. Somary confession amizay re. Efa tokony ato ity hoentiko makao ty hoentiko makao de ny farany a ny tena olana tsika de miresaka ao tsy miresaka toekarena ity io tompoko a de vokatry ny inona moa ty zavatra kolonialy de mpanatanteraka baikony daholo de tsoratsetra nanomboka tamin'ny 1992 82 niarahana niasa tamin'ny Banque mondiale sy FMI mpanatanteraka baiko Banque mondiale sy ny FMI daholo de mpitondra eto io potika ny toekarena ka rehefa potika ny toekarena anao de mahantra velona any koa le olona ka raha miasa amin'ny mondiale. Misaotra betsaka docteur. Mpanao salama fampianarana amin'ny any ampianarana koa ngile izy de lasa lava be. Le voalohany. Tamin'izaho mbola président ny syndicat des administrateurs civils sy ny président syndicat ny grand corps, tena teny amin'ny SECES mihitsy aho niaraka teny nitaky an'io zavatra takianareo io. Ny tena mampalahelo ahy amin'izao, misy olona tsy qualifié mampianatra any amin'ny université. Nefa nareo qualifié, ny professeur sy ny docteur sahala aminareo io zany tokony homena motivation mba tena hamindra ny vraie connaissance amin'ny ankizy malagasy. Leonareo satria reraka tsy voalohany zay sandam-pampianarana zay, de lasa ny olona miazakazaka tsy tokony hampianatra amin'ny université zao miazakazaka mampianatra aminy mba hanakona an'le zavatra tokony homena ny tena mpampianatra. Fa tokony ho jerena io zavatra io raha tena fanavaozana marina, jerena amin'ny loi des finances sy ny sisa. Amizay ministre ny finance ange docteur mitovy amintsika e, docteur en économie izy, de tokony hahafantatra an'izany hoe mba jerena inona ny côté na enseignement supérieur mba mendrika an'ireo mpampianatra eny amin'ny anjerimanontolo, mba ho mpampianatra, vrai mpampianatra mampianatra ny zanaka malagasy amin'ny université. Fa aiza ve rangaha olona manana master de mampianatra olona mpianatra M1 hanao master? Grave be ke zany e. Fa eketsika samy mijerytsika, de vao ny ankizy malagasy mipotika. Inona ny endrika ny fanjakana misy zay? Le lavabe ny hanazavako azy izay nge ny teneniko hoe anatina impasse tsika eo e. Fa mba mahay ihany koa ny zareo mpitondra ao amin'ny refondation. Matoa izy tsy mikitika lalam-panorenana, de matoa izy tsy mandrava ny institution de la République zay mbola voasoratra ao anatin'ny loi constitutionnelle 2010 001, de tsy atongavany any amin'ny transition, satria une fois tsika tonga amin'ny transition zany, de rava daholo ny rafitra misy rehetra, de mety hanahirana amin'ny zavatra hafa. Tsika koa tsy voatery handeha amina cinquième république na handeha iny, fa io fitondrana misy eo zany, de na za tsy mahafantatra ny définition no na za docteur en science politique sy ny droit public hoe inona le izy. Fa io aloha ny zavatra nitadiaviny vahoaka malagasy sy ny zay ny zay hoe nytolona nanala olona teo amin'ny toerany, de io no eo, de tohano eo le izy mba hahavitany le 2 ans hakanesantsika any amin'ny ordre constitutionnel, satria samy fetsy io, samy fetsy io zalahy, sy te handrava institution izy, tsy te hikitika constitution, de amizay izy protégé nge izy anatin'io zavatra io. Vao manomboka mikitika rafitra eo izy, manomboka mikitika article ray amin'io lalam-panorenana izy zany eny. Nandrarako am'le ady atao amy zalahy anaty CC, avelao samy ho eo, de rapitso afaka pitsika hitsara hoe iza ny diso, iza ny nanimba ny ty Madagasikara ty. Io tsy président Rajoelina rery ihany io, fa marobe tsika rehetra samy nanimba teto, fa mialamiala bala fotsiny sasany. Fa am'izao fotoana zao tsisy régime io, fa io lohany arovany eo, de tandremona anao fa deuxième coup d'état fa hanahirana atsika le izy. Fa avelao amin'io izy ny teny 2 ans, de isaorako azy koa zany isaorako ny PRRM sefo solelahiny le izy hoe alefaso ny fikaonandoham-pirenenako izy, de ao samy mamoaka ny hevitra ny hoe inona ny ataontsika après, horavana ve ny andrim-panjakana sa ho tazomana eo, de alefa ny fifidianana. Iza ny hatokony CENI amy fifidianana? Raha zalahy CENI reo tsisy hatoky andreo. Za aloha fa victime ny CENI teo aloha, fa tsy haiko reto manaraka reto na fa lasa anjery sy ny sisa. Fa raha hanasa anay amin'izany fikaonandoha zany, de miomanina fa olona manahazon-damosina no ho asainareo agny, fa tsy olana hanangan-tanana fotsiny, satria araka ny teninao zany, docteur, fa voasoratrako ny volavolana, tsy haiko ny lalàna mahakasika an'izay tokony hatao, fa atao ao amiko ao daholo anatin'ny ordiko ao koa zay. Samy mitondra ny azy reo toka saina. Raha tsy asaina aho, inona moa no ataoko nitsolatsolana iny? Miarahaba tompoko. Allô? Miarahaba tompoko. Miarahaba namana Rakoto. Ary tetezamita. Ary fahatelo, Misy akamany izy. Kaman-dRajoelina. Inona ny olana kay? Za zao akamany président Ravalomanana, de akamany Hery Rajaonarimampianina, de akamany Rajoelina. Président malagasy voafidy ange reo. Fa za tsy hitovy saina aminao hoe olona no tsy tianao, fa ny any zavatra tsy mety no tsy tiako, fa tsy olona. Na ianao miteny teo zao de akamako. Na ianao manontania izy mbola niady amiko teto. Tsisy. Fa nitezaina ny malagasy hankahala olona, fa tsy hankahala ny zavatra tsy mety ataon'olona. De zay izy manaranaka aminareo zao namany anao niantso teo. De mba ovao le toe-tsaina. Ka raha tsy mi-reussir zany ny PRRM de anontanian'olona amizay koa anao après 2 ans hoe enao ve akaman'ny PRRM, de hamaly enao akamany sa tsy akamany. Za akaman'i Rajoelina, namany aho. Fa tsy za le namany tanatin'le fitondrany le nanondrana bois de rose sy volamena sy nanodina volam-panjakana, fa namany fotsiny amin'ny maha samy Malagasy, amin'ny maha président ko azy, amin'ny maha président ny Malagasy azy. Inona ny olana amin'izany? Raha zany ananako fahavalo de fa olo adala nareo zany haka fahavalo amin'izany. Za koa mbola akamany président Hery Rajaonarimampianina, mbola tsy niady zay. Vao avy naka sary koa zay sy président Ravalomanana vao vetivety. Fa aza mankahala olona, fa ny ataon'olona tsara sy ny ratsy no hitsarao azy. Fa raha zany rehefa akamany aho zany de samborinao, andefasanao section de recherche na andefasanao capsat na andefasanao inona BC. Rehefa za manaiky hoe akamany Rajoelina de akamany aho, de lefaso le BC sy ny capsat sy ny section de recherche anao. Hay heloka zany manana havana malagasy, de tsy maintsy hanana havana comorien sy afrikanina aho zany, de amerikanina sy ny sisa. Fa za tsy atao tsy ampitahorina an'izany, fa akamany aho koa, namany président Rajoelina aho. De raha tompoko. Mbola vo anankiroa fotsiny zay fa misy manery fa araraotina zany satria hitady vahaolana de ampitambatra atsika natao hoe efa tsy atamitsika ihany io aloha raha mandre mandeha mety fampirofotrovony any tsy marina efa iray ara-tsanony amizay zany ny anina, fa io aloha de atao izy o fa efa aty io ainy izy efa sansany io, de izy mampiana de aveo mpandamina fa de mahasoa atsika rehetra, de mihaino ndray aloha, mihaino manantena an'izy io ny antenaina, manantena an'izy hita vahiny zany fanontaniana zany oatra betsaka o. Ka zay le ny message nampitaiko teo, namana David e, hoe fa io ny eo de ny docteur teo nanontany hoe inona zany le rafitra mpanjakana misy zao. Tsisy rafitra sisy anarany io, fa mbola tsy rafa koa rava koa zany institution de la République. De zay le nandrarako hoe aza manao deuxième coup d'état ao fa avela ao izy. De ny sasany moa tena intérim, de raha fa intérim zany de mandra-pahoviana? 2 ans zany mahatapitra ny pouvoir intérimaire. De rehefa tapitra ny 2 ans de makaiza amizay tsika? De hanao référendum ve tsika sa hanao inona, sa hanova inona, sa hanova inona? Fa raha za manokana de za tsy hanongana ny PRRM io, tsy hanongana anao colonel, fa mandainga olona manodidina anao mavandivandy aby reo, satria matahotra zareo fa mety hanontany ahy anao ahoana no hitondrana an'ity maha docteur anao sy maha administrateur civil anao. De matahotra zareo sao de hiantso ahy anao sahala amin'ny antsoandry Andry Rajoelina, sahala amin'ny antsoandry Ravalomanana taloha sy ny Hery Rajaonarimampianina taloha. De zay natahorany sasany hoe io mbola io ihany le riva mbola tsy gadra nefa tsy ao za moa tsy nangalatra inona no hampigadra ahy, fa za tsy maintsy velona eto foana. De rehefa za moa tsy antsoinareo de mampianatra sahala amizao ny fampianarako ny ankizy any amin'ny université, de falifaly ry zareo ampitako fahaizana. De zay, tsisy olona hitlefoka zany eto fa samy mijoro. Ny mpangalatra aza tafaverina eto an-tanàna, ny nanondrana bois de rose na ninona vao maika. Za tsy nanao ninoninona moa no hitlefoka hiondroka ampitahorina. Za kosa tsy matahotra ninoninona satria madino saiko, za tsy manohitra an'iza n'iza. De anteneno koa fa tsy fanohanana anareo koa zao ry PRRM resako zao, fanohanana anao ngeny resako zao, na de za aza tsy akamanao koa fa mety akamanao koa matoa afaka miresaka aminao sahala amizao sy ny sisa ny sisa. Miarahaba tompoko. Allô, salama tompoko. Eny tompoko. Ya, Olivier avy aty Nosy Berville. Eny tompoko. Miarahaba docteur Paolo. Miarahaba ny mpagnano gazety, miarahaba ny technicien. Eny tompoko. Ya. Ny tena somary manahirana zany, manam-pahaizana koatra ny docteur reto tsy tonga am'le tegna antenainy zany le fahaizana zareo. Raha mitsara kely. Tsy maninona ka. Vary zany anao atao ambony vatolampy le izy nge tsy azo vary tsy mivoatra tsara. Hamboly hiompy trondro anao de ataonao amy rano miasidra le izy tsy azo trondro anao. Hametraka firenena cinquième république anatin'ny rafitra tsy manara-dalàna. Na tegna raha mizara tamizany zay zany le tsy azoko aminareo nianatra fa olo efa hitanareo na le fitondrana amizao aza tsy hainy fivolanina anazy, de hagnantegna cinquième république volaniny atsika. Fa mitenena le mianatra tsika anatin'ny lalam-panorenana, mitenena io rafitra atsika amizao io esory. Azo raha tsy magnara-milaminy tsara eken'ny lalàna le izy fa azo ampianarina zavatra tsy mety le zaza. Fa tsy ve dia anategnateky amin'ny République milamina amin'izao na tsy zaza tsy magnara-dalàna. Mankasitraka. Misaotra anao tompoko. Misaotra anao namana avy agny Nosy Belleville. Za vao te saika handeha agny zany fa mety misy fotoana ho agny. Ah, enao ihany no tonga de nahavoavaly izy teo. Tsy ianareo ihany ve nanongana le fitondrana ara-dalàna lanim-bahoaka teo? Sa iza? Sa Zagnahary? Enao mivolagna zay nanongana azy. Androany enao vao miteny hoe fa tsy anaty lalam-panorenana sy ny sisa sy ny sisa. Anontanio ny ZNZ nidina tan-dalambe teny hoe nakaiza ry zareo taprès an'iny. Satria mbo nieritreritra ireo hoe mitovy amin'ny tamin'ny président Rajoelina handihizany hanaovany roulade eny amin'ny 13 mai kay tsy zay. Tsy voasambotra aby ny ankamaroany. De enao miteny hoe tsy soloy de soloinao inona zany izy io? Fa io hono sitraponareo anie de zay le tsy mampiteny anay. Za ka nampianatra hoe mampianatra zavatra diso. Anontanio ny ankizy ampianariko droit constitutionnel any ampianarana fa tena livret droit constitutionnel ny tokony ho izy no ampianariko an'zareo. Fa ty zavatra ty exception. Na io za tsy exception satria tsy io no mi-confirmer an'le principe sy ny règle. Fa kosa raha tadiavinareo de avelao ho eo 2 ans, izy niteny 2 ans. Tsy nareo ve nanongan'olo teo? Ka ahodikodiny resaka, hitanao magnome diso ianareo manam-pahaizana mitenena, harisikinao amizany amizay voasambotra. Hanongana an'io zany. Za fa niteny tsy hanongana. Fa avelao fa io no tadiavintsika. Isika nitady an'io rangahy ty ah, de avelao amin'io aloha hitondrany azy eo. Zay koa tsy midika ho anareo amin'ny refondation-nareo ao hoe hanao danin'ny kibonareo handika lalàna hanagadragadra olona na sahala amizay. Ataoko hoe sagnatria zay. Fa raha za manokana de avelao eo ireo fa raha nitadiavintsika io. Raisitsika amin'ny antso manaraka. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Eny tompoko. Frédéric. Eny tompoko. Zavatra mahagaga ary marina tokoa ny tenenin'ny namana teny teo aloha teo dia rafitra misy amin'izao tsy fantatsika hoe rafitra inona. Nefa isika manantena cinquième république. Ahoana ny hananan'ny vahoaka malagasy crédibilité amin'ilay fotoana ny cinquième république? Raika. Faharoa, ny minisitry ny fitsarana amin'izao diaspora tany ivelany. Rehefa tsy milamina ny fifidianana misy amin'izao, tsoaka aiza izany dia tsy tsoaka any ivelany. Ny any anefa efa miandry anazy fa tsy misy ny hahatongavana any raha hitsoaka. Mifankahita eto angamba ny raha itenenana io fa ohatrany hafahafa ilay fandray toe-draharaha. Sitraka tompoko. Ny ahy zany tsotra e, tsy voatery mandeha any amin'ny cinquième république atsika. Amin'ny maha docteur en science politique indray no tenenako sy ny docteur en droit public. Misy sasany moa mitsapatsapa hoe hatraiza le fahaizana an'le izy. Ka aleoko etaleko vetivety aza raisina aloha le appel. Hoe amendement fotsiny dia efa mety. Révision constitutionnelle. Tsy mikitika préambule tsika, tsy mikitika ny zavatra tokony handehanana any amin'ny cinquième république tsika fa mikitika zavatra ao fotsiny. Article. Zay no antsoina hoe amendement. Fa raha vao manao abrogation-na constitution tsika dia lasa hakany amin'izany cinquième république. Tsisy mahamaika amin'izany cinquième république zany. Misy article tsy metimety amintsika ao dia esorina, dia misy tokony hampiana dia tovanana. Izany no ampiasain'i États-Unis d'Amérique. Amendement no ampiasainy. Sy ny sisa sy ny sisa. Mahakasika ny diaspora sy ny tsy diaspora sy ny sisa sy ny sisa, mba mahaiza tsika mandray anatra fa zay nanao herisetra tetsy sy nanao zavatra tsy mety ange tsy maintsy milefa avao mandositra araka ny fiteny. Fa mampaninona moa zany raha manana fahefana dia entina amin'izay hahasoa ny vahoaka le izy dia entina araka ny lalàna. Dia zay itodihako amin'ny namana mpitsara. Misy namana mpitsara mahafinaritra ao. Any zalahy misy an'izao misy an'izao any ry ranabavy dia hoe ranadahy. Fa misy koa ny mpitsara tsy fantako hoe tabinareo ihany no namorognan'olo mpamorona dossier taloha tamin'ny andron'ny fitondrana nifandimby dia hatramin'izao mbola izy dia tsy hiova ve tsika? Izao ny statut-nareo fa niova fa nomena privilège nareo tany amin'ny assemblée nationale. Ny statut particulier nareo fa novahana mba hahatsaratsara ny fiainanareo. Zay no mahatonga anah hoe omeo un milliard par karama un milliard par mois io mpitsara io amizay tsy hamorona dossier nohon'olona zay miteny. sy ny olona tsy mitovy hevitra ara-politika sy olona forcena fotsiny hoe mpanongam-panjakana. Dia rehefa nareo ve mandray 1 milliard par mois ve dia mbola mahasaky hanimba an'i Paolo, Docteur Paolo, administrateur civil izay tsy hanongam-panjakana fa déclareko eto le izy, dia mbola forceny section de recherche ao sy ny BC sy ny capsat ao hoe hanongana? Dia avy amin'ny fitsarana agny ao dia confirmenareo le izy hoe tena hanongana marina anao fa mandeha Tsiafahy, mandeha Antanimora. Zavatra sahala amin'izany no tokony ialana, satria io rafi-pitsarana io no fanapotehana ny olona tsy mitovy hevitra, fanapotehana ny olona tiana ho simbaina, fanapotehana ny olona tsy tiako bika sy tokony tsy tiako tarehy. Mitsangana ny vahoaka malagasy hiteny amin'izany fikaonandoha zany hoe le fitsarana mihitsy rangahy no jerena aloha, fa raha fa tsy magnadragadra fahatany nareo mpitsara io, tranquille zay, de afaka miteny, afaka na nareo aza ampianarina iny zavatra tsy hainareo. Fa zay no misy namana miteny teo, mitenena, mijoroa fa tohero o za tsy raha mamonena kosomanta o raha fa mafapana tiky za hanao héros amin'inona? Nareo ihany nanongana président Rajoelina teo, de za zany ampanongananareo ny le olona nanongananareo azy, de za tsy hiditra amizany. Sy hoe za matahotra fa de sanagna ave aho zany de hanongan'olona avao sanandro sanandro ny atao eto, fa avela ho vita ny 2 ans de henontsika amizay le fipokany, de amy manaraka aza manonganongan'olona tsony. Miarahaba tompoko. Allô? Miarahaba tompoko. Eny tompoko. Eny tompoko. Docteur Paolo e efa manao zany mba amin'ny fitantanana ao. Tsy mazava tsara ange izy teo namany, tsy mikasokasoka amin'ny mitohoka amy radio anao de tsy heno le téléphone anao, de tsy heno le izy. Raisika ny antso manaraka. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Eny tompoko. Eny tompoko. Angamba ny teo tamin'ny nanova lalam-panorenana ianao manko aloha ohatran'ny hitako nanentana tena fa tompoko tamin'ny 2010. Ko naninona nga raha ohatra niteny ianao tamin'ireny hoe aleo rangahy ty constitution troisième république ity ahitsy fotsiny ohatran'izao tenenina izao fa tsy hanenjika ny isaky izay mandeha tamin'ireny, nefa tsika ihany zany lany ny constitution troisième, quatrième république ity, dia naninona raha troisième république zany? Faharoa, ianao zao niteny hoe ny fanaovana politika tsy fankahalana olona fa isika fankahalana olona, izay misy ny eto koa iny fanaovana politika eto. Naninona zao tamin'ny Ravalomanana aty aoriana iny olona nanerika azy vao tena hoe izay corporation nge tsy hoe akory hoe asa fa fanazavana an'le izy rehefa fanazavana indray manko fa hoe azo tapenaka kay an-dRavalomanana dia tany indray natao izay no natao fanao tena fankahalana olona nangany ny fanaovana politika eto amintsika. Dia fahatelo, ianao kay mahay mahay mihitsy ianao fa tsy hitanao ny amin'ilay environnement no teneniko ny tsy fanorenana tsy ara-dalàna be taorianan'ny 2009, fanorenana trano amina netiny angamba izy zareo périphérie an-tanàn-dehibe ireny ange Paolo mahatonga an'ilay fotodrafitrasa araka ny rano tsy ampy e, satria le fotodrafitrasa ohatra hoe fanaparitahana rano tsy misy, dia lasa le vahoaka madinika ange no lasa mizaka ny serany mba tapaka mahitsy ny rano sy ny rano, fa ny vahoaka madinika no ohatrany ienjeran'ilay zavatra rehetra rehetra. Dia miresaka ianao hoe ianao manko anao hoe le hoe amin'ny environnement, dia maninona kay raha niteny tamin'ny filoham-pirenena teo aloha izy fa maninona ianao mpanao atsinanana izany ity, fa maninona ny RN3 amboarina fa tsy mifanaraka amin'ilay zavatra misy no ataony eo koa ianao akaiky ny Andry Rajoelina ihany koa. Porofoy ary iza no nanao 75 kilo an'ilay volamena eny zao iny tany Maurice tamin'ireny teo ireny naveriny teny, iza no nanao azy iny? Flagrant zany ve? Raha ohatra kosa ve hoe misy heloka ve nataon'ity io fitondrana Rajoelina ity avela amin'izao kosa ve? Bois de rose tena betsaka ve tao anao le zavatra mibangotra rehetra rehetra e? Misaotra anao tompoko. Ah, misaotra anao fa atsarovako feon'olona zay feonao teo zay ranabavy. De eo indrindra tsika zao. Za ve afaka hi-praiser an'i Rajoelina hoe aza atao ny téléphérique? Za ve afaka hi-praiser ny maire teto taloha, teto amin'ny commune urbaine Antananarivo hoe inona reto construction illicite marobe reto? Fa raha ny niteny kosa dia niteny kosa aho teto e. Ary vao teo niteny amin'ny teknisianina hoe angony daholo ny intervention-ko tato fa alefako tsikelikely ny page-ko mba hahafantaran'olona hoe nananatra an'ireo mpitondra izay niniana tsy nihaino ny fandimby teto aho hatramin'ny nahaizako niteny tamin'ny télé sy ny radio. Fa tsisy mihaino. Fa misy sasany mihaino. Ianao miteny hoe hitako teny ianao tamin'ny 2010 teny ao amin'ny maha publiciste ahy. Ary izaho no anisany nandrafitra ny resaka fifidianana tao anatin'ny lalampanorenana. Ary nandroahana ahy teo dia izaho niteny hoe tsy mila ceni. Tadidio izay ranabavy. Dia d'après an'igny za tsy hitanareo intsony tegny satria tsy azo esorina amin'ny intérieur hoy aho ny fikarakarana fifidianana satria fonction régalienne de l'Etat. L'élection est une fonction régalienne de l'Etat. Tsy azo ampanaovina rafitra hafa. Dia nanomboka teo za voaroaka, tsy nitarika fivoriana intsony teny amin'ny CCI Ivato. Pour vous dire hoe nijoro aho niteny. Ary za anisan'ny niteny hoe atsaharo ny fanotorana tany Antananarivo tamin'le maire nifandimby teo. Amin'ny maha gestionnaire des risques catastrophes sy ny spécialiste amin'ny environnement. Fa tsy nihaino zareo dia aiza daholo moa ry zareo tsy nihaino zao. Dia zay fotsiny teneniko aminareo hoe raha mi-echoue ny mpitondra dia aza mitady bouc émissaire hoe ny anarako no tononina. Hoe Paolo. Za ka praiminisitra teto. Fa raha za ny praiminisitra dia assumeko le izy. Izaho tompoko ny mpamerimerina san'andro amin'ny télé sy ny radio sy ny zavatra teneniko hoe misy mahay fahagagana mitovy amin'i Jesoa Kristy eto Madagasikara fa manova bolongam-by ho vola manova volamena ho bolongam-by. Noho ny tsy fitiavako an'izany fagnagegena fagnasagnagnagnana ny Malagasy hoe volamena ve dia hivadika bolongam-by. Fa za rery tsy afaka nanao n'inon'inona. De nisy zay ramatoa kely feo mitovy aminao zay, miala tsiny, nanome baiko tao amin'ny tvm sy rnm fa tsy mahazo miresaka ao tsony aho satria miteniteny fahatany hono. Satria za rehefa miteny de miteny ny zavatra tsy mety, reto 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 daholo ny tsy mety. De ni-traiter za mpanongam-panjakana tamin'izay, de voaonganareo le fanjakana tamin'izay, de za ndray zao no tenenina koa fa mpanongana ny fanjakana amin'izao, de inona loatra ny heriko hanongana anareo fa za miteny ny tsy mety, de ny ahy akiniko amin'ny tany masina, raha vao manao hadalana eto tsy maintsy mitsefotra foana, satria masina ty Madagasikara ty, masina ny tany, masina Madagasikara, masina ny Malagasy, manaova ny tsara ihany, fa ny tsy tiako fotsiny hoe. Forcena de misy olona marina olo marina maro be forcena ho diso fotsiny hoe enao zany akaman'i Rajoelina, nareo akaman'i raha, za misy miteny teto misy olona manao monopole eto Madagascar. Mety tadidinao zay namana Prince hoe ny bizina rehetra de tsisy azo atao, ny vary, ny menaka sy ny sisa fa bizina kadradraka vitsika ny sisa azontsika Malagasy azo azontsika atao satria nisy olona ray nanefoefo teto de nanao ampihimamba, manao monopole ny business sy ny affaire rehetra. Dia efa noteneniko teto zay hoe hanao bizina vitsika amizay zahay amizay mba tsy higadra sy voasambotra dia hanao bizina kalalao. Hay fa misy manao bizina koa ny kalalao hono. Le olitra iny koa zao fa misy manao bizina ama afa. Zay no tenenana ranabavy hoe lasa tsy fitiavan'olona. Za isan'ny nanome tsiny ny fanimbana ny Tiko. Jereo fa naveriko ao amin'ny sariko amin'ny mur-ko ty amin'ny facebook eo za mitazona yaourt Tiko hoe tsy mety kosa, manjifa ny vita gasy eo, tsy mety kosa ny fandoroana ny Tiko sy ny nanimbana ny Tiko, tsy mety ny fanimbana ny vita malagasy, tsy mety ny fanimbana fandoroana zavatr'olona. Fa tsy haiko hoe aiza zany ny toerana hisy ahy, nareo mpanohitra tsy mirevy ahy, le mpitondra koa miteny ahy mpanongana, de le mpanohitra tsy mirevy ahy satria za tsy hety hanongana, de tsy haiko hoe dossier inona zany ho foronina amiko ty hoe mampigadra indray ny lava volombava, de higadra koa ny aho ty androany ny volombavako ty fa mety azo tapahana malakilaky ty, zay aloha fa ampidiriko indray ny antso manaraka tompoko. Miarahaba ny Radio FM a. Eo tompoko. Dia miarahaba ny namana Penjy, namana Bolo. I Arthur avy aty Andilobe no miantso. Miarahaba namana Arthur. Zao izy namana Bolo a, le langazo tamin'i Andry Rajoelina hafa, dia ny langazonao amin'izao fitondrana fanaovana izao hafa. Ianao aloha voalohany a, dia hitako aloha fa matahotra an'io. Zany satria hitako fa averimberina foana gadra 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 na inona goavanao. Ny zavatra mampalahelo koa namanao koa aloha mahitsy amin'ny teny an, fa le fanambaniana ny be ireo manam-pahaizana be mpandika ny azy, hita hoe tena malahelo anao amin'ny olona nakany toeranao aminao le mianatra. Tadidio anefa ny namanao Paolo fa izany atao monja jolony izany an, olona tsy manam-pahaizana izany nefa atao mitombo fitondrana. Be tsiranana dia olona manam-pahaizana firy an, nefa anao tonga fitondrana. Ny tena ilaina amin'ny firenena izany namana Paolo an, tsy ny manam-pahaizana fa ny olona tia tanindrazana. Tena tia tanindrazana, vonona hampanonga an'ity firenena ity. Ka ny fanontaniana apetrako anao namana Paolo hoe, firenena manahoana no tokony ilaina amin'ity firenena ity? Etat unitaire ve sa etat fédéral? Manaraka koa, Diniho teo ny teny namana Pedro hoe izaho tsy hanatrika ilay fotoanam-pirenena satria olona maloto tokoa. Vao teo ny tena izay an! Nefa anao an, dia vetivety nefa raha invité teo za dia ho avy indray. Izany hoe ianao an aza mety vadibadika fa atao dia teneninao hoe tsy hanatrika ilay fotoanam-pirenena ianao fa olona maloto fo ny ao an, dia tafita ianao. Ataonao ahoana moa ny hilatsaka filoham-pirenena amin'ny 2027 raha tsy hanatrika ny filoham-pirenena ianao? Mankasitraka namana Bendy a. Misaotra anao tompoko. Ary samy hafa zany ny fomba fandraisan'ny olona an'le zavatra resahina fa za zany fa nisafidy hamaly olona direct eto zay mihitsy no tongavako eto. Hoe hafahafa ny langazinao tamin'ny fitondran'ny Andry Rajoelina sy ny langazy amizao. De mba porofoy inona ny langaziko hafa. Raha ny hafa ve ny langaziko tamin'ny fitondran'ny Andry Rajoelina ka ho nampanamborin zareo? Zay fanontaniana apetrako aminao zany. Sa tadiavinao zany hanao sahala amin'ilay zalahy andafy any miteny ratsy manompanompa olona? Za tsy hanao an'izany. Za tezaina tamin'ny finoana katolika. Za tsy ampianarinareo saina zilamboto sahala amin'izany. Hoe hanopa zay mpitondra mifandimby eo. Za tsy hanao an'izany. Satria za olona nianatra. Enao miteny hoe aleo olona tsy mahay no enao miteny hoe manambanimbany olona. Non! Misy ny antsoina hoe spécialisation namana. Dia za ve zany raha teneninao hoe ndana manao pilote hitondra ny Air Madagascar Boeing Botolo dia handeha ve aho? Raha tsy haiko. Fa natao inona zany la classe? Ataonao référence Dadamonja zany. Tsy mitovy Dadamonja sy ny resaka teknika any am-piasana. Enao mihitsy zany no isan'ny mpamono an'ity firenena ty. Hoe olo tsy mahay n'inon'inona zany no ampitantaninao le firenena, ampitantanina amin'ny poste technique. Raha poste politique nareo tsy ahoako. Na olona tsy manana CP nge afaka milatsaka président république e. Afaka milatsaka député, afaka milatsaka fa raha zavatra teknika natao ho teknisianina, matoa sokafana ny sekoly dia apetraho ny teknisianina ny manao azy. Fa olo tsy mahay no ampanaovinao azy. Diso ny anao zany fa enao mihitsy no isan'ny mamono firenena. Dia enao miteny hoe ah raha Maloto fo rangaha dia efa maloto fo dia za tsy hiaraka amin'ny maloto fo zany e. Fa ianao koa mieritreritra hoe maloto fo daholo ny Malagasy rehetra, tsia. Fa kosa raha vao mauvaise foi amiko dia mauvaise foi satria tsy hisy zavatra ho azo. Ianao miteny état unitaire, état inona? Na état unitaire décentralisé io zarao ny fahefana. Fa raha une fois fa zaraina ny vola, zaraina ny fahefana, avelao hanapa-kevitra ny tompon'andraikitra any amin'ny faritra, tonga dia tapitra zany resaka fitenenana état fédéral zany. Fa matoa ny olona mitaky Etat federaly dia mitaky izy fahaleovantenany any amin'ny faritra mba higoka ny harenany izy, mba hiasa milamina ny teknisianina avy any aminy, izay no tiany hiaviana io. Ke raha mbola miteny tsika Etat unitaire décentralisé dia malokaloka ny olona mihaino an'izany fa aleo izy hovao Etat federaly satria efa mafy ny nahazo ny faritra nanaovantsika azy itsika eto. Miarahaba tompoko. Allô? Miarahaba tompoko. Salama ô. Ataovy lavidavitra le téléphone moa fa lasa mikasokasoka. Inona izany fa tsy fahavoazana. Ary tsy nampandroso an'i Madagasikara mihitsy izany hoe olona tsy ampy diplôme na olona tsy ampy diplôme na ekeko iny. Fa ity mba zavatra na reo administrateur reo ve reo fa Madagasikara manomboka toy izao anisany Ary mety foana fa mety ao anatin'ny administrateur civil koa nanao ny efa natao ary nampita ny zava-dehibe. Fanjakana zany afaka Misaotra anao tompoko. Misaotra anao amin'izay namana. Anontanio an'i Betroka any hoe inona no nataoko za lehiben'ny distrika. Ary izay ny olana tamin'izaho mbola présidente syndicat ny administrateur civil dia mananatra ny namana hoe tandremo ny délit de comportement ry zalahy. Zany moa no tsy nitiavana ahy. Fa za miteny aminao fa tsy izahay rehetra kosa fa misy chef district, misy préfet manao ny tsy mety maro. Ary zay tsy nifampiharo fa niteneniko. Dia nivadihan-dreo moa zavatra raha taty aoriana hoe tsisy anaovan-javatra sy ny sisa sy ny sisa. Aza miteny administrateur civil intsony hoe mikarakara fifidianana fa tsy mikarakara intsony reo. Sécurisation ny élection no ataonay. Fa ny ceni no teneno rehefa misy ny hala-bato dia ceni io. Ny ceni no mpangala-bato. Dia avy eo ampian'ny HCC, ampian'ny tribunal administratif ary ahodikodina ny vaton'olo. Zay le izy. Misy namanay miasa ao. Fa za tsy hi-garantir an'io telolahy ny zanako, za aza tsy mi-garantir ny toetran'ny zanako. Ka ahoana hanaovako garantie amin'ny administrateur civil marobe. Fa raha za kosa nanao tsindry hazo lena, mandehana anao mandeha Betroka any dia mandeha tongotra. Hoe iza zany chef district Paolo teto zany? Fa raha sahala amiko daholo sy ny nataoko daholo no nataon'ny namako reo, tsy ho voatenitenina sahala amin'izao ny corps-nay. Satria araka ny izay voasoratra anaty lalàna no nataoko. Izany koa iangaviako ny namana mpitsara, betsaka loatra ny victime amin'ilay resaka fitsarana, mba mifampitenena nareo mifagnanara, mifananatra. Dia enao miteny hoe matahotra gadra sy ny sisa, tsy hoe ilay fahatahorana. Fa na zanak'Andriamanitra anie nogadraina dia novonoany. Tsy ilay zay fa ny mitenenana azy hoe enao tsy manao n'inon'inona hamoronana dossier gadraina mamparary kosa zany rangaha ty a! Hoe taninao tena taninao de ravaina noho ny didim-pitsarana de mamparary kosa zany rangaha ty a! Hoe olona namono ny havanao nanolana ny zanakao sy ny zanakavanao de afaka maimaimpoana rehefa avy eo rehefa tonga ny fitsarana mamparary kosa zany rangaha ty a! Hoe olona mangalatra akoho kely mba zaka afaka anaovana razoma tonga de MD, mamparary kosa zany rangaha ty a! Fa ny nangalatra nanondrana ny harena harem-pirenena sy ny sisa tafaverina eto, fa ny tsy nanao n'inon'inona no migadra, asa tsy mamparary anao angamba zay? Izay namberimberenana an'le figadrana io, mbola fanjanahan-tsaina sy fanjanahan-tany le izy de zay nialantsika nitenenako hoe mila fahaleovantena tena izy isika malagasy, fa raha io fitsarana io managadra ny tena meloka, Tsy sady afaka miaro ny tsy meloka, sabatra tsika 50% zany teniko aminareo, io ny problème eo, ny mpangalatra mpamono olona afaka any amin'ny fitsarana, le tsy nanao an'izany migadra, zay ny namerimberenana azy io le figadrana sy figadrana io satria za vavolombelona misy marina ny famoronana dossier ho ny olona tiana ho simbana tsotra zao. Gratuitement. Ny olona tokony tiana éliminer-na gratuitement dia ao amin'ny fitsarana ao ny fanaovana azy. Miainga avy amin'ny système judiciaire io sy ny fitsarana irery ihany fa miainga amin'ny mpanao ankety. Amin'ny recherche ny raha ireny, section de recherche, brigade criminelle, inona e. Ireo no miara-miasa amin'ny mpitsara manimba olona tsy manan-tsiny. Zay fotsiny le mamparary azy amerimberenany hoe gadra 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 io. Fa raha tany andafy aza tsy matahotra hoe figadrana na hiteny hoe figadrana zany satria any ny olo meloka no migadra. Nareo ve efa naheno hoe misy vazaha namoronana dossier zany any andafy any? Any Japon, any Chine, tsisy an'izany any. Eto Madagasikara irery ihany ny fitaovana ny système judiciaire no entina hanimbana le olona tsy manan-tsiny. Ka zay ny amerimberenana azy io mba ho tonga any amin'ny sofiny sy ny saina sy ny fanahin'ireo. Olona fa zatra mpanimba olona depuis depuis par le biais du système judiciaire. Miarahaba tompoko. Allô? Maheno tompoko. Ento a. Allô? Maheno. Aza tompoko ny image. Inona satria tsy manan-tompony atao hoe dia mety ho lany zay. Tsara tompoko. Fa io miankina aminareo rahalahy avy any Arivonimamo. Za fa tsy manana milliard, za tsy hanana sy hahavita t-shirt omena anareo na casquette. Fa anjaranareo mahafantatra hoe iza ny olona tokony hitondra ny firenena. Mbola omena ny be vola ihany ve dia avy teo averiny ny volany? Sa omena ny be galona dia avy eo ampihariny ny galonany? Sa omena an'iza? Io miankina amintsika anie, isika ihany ange no mifidy olona hamono antsika io e. Aleonareo ange, aleontsika Barabasy. Raha fampivodiana tsy zay Jesosy, zany anatin'ny baiboly ao. Zany ny olana. De lasa le olona tsy manan-tsiny, tsy manan-kilema, madio tanana no lasa lotoana rehefa tonga ny propagandy. Zany no nahazo anay ange. De sahala miteny le namany toy inona atahoran'i Paolo ny hagadrana. Za tsy matahotra an'izany. Satria rehefa tonga prison de hamono tena. Satria zavatra tsy nataoko ve no nagadrana ho ahy? Fa tsy ho zakan'le nanagadra sy ny taranany mandrakizay fa hiraokaritra ry zareo. Fa io fanagadrana io no mamotika antsika eto satria matahotra an'io daholo ny olona. Na ny mpiasam-panjakana ange mba te hanao an'izay tiany hatao e, mba te hanao sonia e, fa matahotra mampigadra le tsy tia. De misy mi-stagne le dossier-n'olona. Sao de hampigadra io, sao de hampigadra io. Sao dia hampigadra ty? Nefa zay ny antsoina hoe compétence liée. Rehefa feno ny dossier-na olona anakiray na amin'ny tany io na amin'ny inona dia tokony ho soniavin'ny domaine le izy. Dia omena an'le olona ny taniny. Fa matahotra le olona humm gadra amin'io zahay, gadra amin'io. Lasa blocage-n'ny fampandrosoana le fitsarana noho n'le fanagadrana. Miarahaba tompoko. Allô? Tapaka? Eny ary e, raha tapaka iny dia faranana ny fandaharana namana Paolo a, aza asiana intsony ilay antso a, ny azo amehezana izay voalaza teo izay. Dia izay zany ny azo amehezana azy e. Miala tsiny fa zay fomba fiteniko zao tsy haiko na volume firy hainareo tamin'ilay hira teo ilay izy fa tena andao tsika samy hanaraka lalàna, andao tsika samy hifankatia, andao tsika tsy hifankahala, andao tsika tsy hifanimba fa zay diso ampiharo amin'ilay lalàna. Zay tsy diso kosa noho ny tsy fitiavana azy hoe atahorana hoe ho lasa président ty amin'ny 2028 na ho lasa inona dia ho simbana dia aza manao an'izany intsony isika fa miantso firaisankina. Mety misy resaka tsy zakan'ny sasany teo satria ny marina moa tsy ho zakantsika dia le resaka tsy zaka no ario fa za aza ariana. Dia mety misy mieritreritra hoe ah ianao miseho mahay loatra Paola sy ny sisa, fierté-ko ilay izy satria nijaly loatra vao nahavita fianarana. Fier za ry zareo a. Inona no maha fier ahy? Mafy izay niainako izay dia tafita aho lasa docteur, lasa administrateur civil dia fierté-ko. Mba imaginez moa zany hoe ny zanakareo afaka CP, afaka BPC, afaka bac, namana mpianatra dia atao amin'ny Facebook merci Jésus, merci Dieu. Mbola CP afaka ny zanakanareo dia za ve docteur rangahy administrateur civil tamin'ny fahaizako sy fi ny fiafiako dia tsy ho fier ve za mba hiseho hoe za ty mahay, za ty administrateur, za ty docteur. Aza miala tsiny kosa za fa fierté io. Ary farany raha fa fikaonandoham-pirenena dia fikaonandoham-pirenena. Zay izy namana mpianjinao mpanao politika sady mpanao gazety. He aza asiana fanavakavahana fa antsoy daholo na rakoto na rabe na fotsy na mainty na ngita volo na malama volo na soma na sola na be volombava na tsisy volombava na tsy fantako tsony tonton sola mba antsovy daholo raha fantatsika hoe personne ressource. Aza atao hoe ffkm irery ihany, antsovy koa ny fiankonana zandriny, misy koa ny fiangonana zokiny na fiangonana rahavavy na fiangonana rahalahy na tsy fantako. Ny silamo sy ny sisa. Antsoy ny ray aman-dreny ara-drazana, antsoy ny avy ihany, antsoy daholo ny olona rehetra hikaondoha fa aza anaovana hafetsifetsena hoe olona efa voatendritendry hiteny fotsiny no manao azy. Tsy ekena zany fa miara-miteny. Zay mantsy ny resaka nampigadra anah teo koa. Le zany tena misy ministre zay efa manana tondrozotra tondrozotra avy aiza zany? Anazy irery ange zany. De iny notapahana zany de nalefa tagny hoe tsy anareo irery Madagasikara satria zay ny tohiny. Dia novana zavatra hafa zay, mifankatiava dia mifanajà dia mifampihenoa dia aza miady tsony tsika samy malagasy satria nosy ray eto, zay no mba angatahako, zay ny dikan'le hirako teo we are the world, we are the children, olona ray ihany tsika samy malagasy zanaka malagasy eto ka io zao ny sasany dia efa mihaino dia miandry resaka latsaka fotsiny hoe za tsy hanao fa madio, raha tsy madio fo kosa ahoana moa iarahako latabatra amin'olona tsy madio fo? Fa zay zany manaova madio madio fo tsika rehetra de hiara-hiara-tapitra aminareo zay, de rehefa asaina zay de tonga eo. Fa zay tsy hikoso-maso amin'iza n'iza fa ze hainay no atoronay io zao no mety zao no tsy mety ka de mankasitraka tompolahy, mankasitraka namana Penjy, enao zao mety ho bedin'olona inona ny anasana an'le zalahy iny satria le zalahy iny ohatran'ny maherihery fiteny, tsy haiko, tsisy tsisy lainga tsisy n'inon'inona, tsisy langage miova zany na président izy na président izy fa tety foana zay de io zao. Efa intelo zao izy lany maire, za mbola manao propagande amin'ny quatrième mandat satria io no hitako maire tena nanao zay na arahiny zay noteneninay teto zay no itiavako anao zoky e. Zay tenenintsika eto zao ataovy zao ataovy zao ataovy zao ataovy de narahinao fa misy sasany tenenina de tsy arahiny le izy de lasa ianao ndray ny fiterany ka zay misaotra betsaka tompoko Samoela velona antsika rehetra de zay. Isaorana ny namana Paolo a, nivahiny tamintsika, isaorana ianareo mpihaino naharitra nihaino hatramin'ny farany a, ny herin'ny anio mitondra vahiny hafa isika ao anatin'ity fandaharana ity. Raha vokatra no tetsy amin'ny lafiny teknika Penjy Randrianarisoa ny mpanao gazety nanentana ny fandaharana. Mandra-pitafo manaraka indray tompokolahy sy tompokovavy.